Tonga soa daholo ny zanagasikara dia lehilahy be kibo no resahantsika androany. Ny eto Madagasikara ny lehilahy be kibo dia dokafana be hoe iny boss. Fa nareo ve efa nahita ireo lehilahy manam-bola ataontsika hoe Bill Gates, ry président rehetrarehetra, ry iza ry billionnaire tompo Facebook be kibo ve ireny? Ry Bezos iza moa ny anaran'izy? Jeff Bezos. Ireny izao jereo fa olona mahia daholo, tsy tena hoe mahia kely fa atony ny vatana. Fa ny eto Afrika eto ihany no dokafana ny lehilahy be kibo. Azavaiko an'ialahy hoe inona avy io anatin'ny kibon'ialahy io, aretina io. Dia ho hitan'ialahy tsara fa rehefa miakatra ny taonan'ialahy dia ie, ho tsetsin'io tavy be dia be rehetrarehetra io ny fikorianan'ny ràn'ialahy aloha voalohany indrindra. Normal be nge lisany rehefa le hoe tsy mahavita manapaopy nge ialahy e. Mipetraka fotsiny ny ataony ialahy dia miandry an'i madame manodikodina eo fotsiny ialahy dia izay dia avy eo rehefa vita dia hoe nety sa tsy nety. Na mipaopy ara tsy vitan'ialahy intsony izany. Ary ianareo ihany koa rehefa samy hoe ngôza be koa ilay kibo tsy afaka hifanao ohatr'izao fa tsy maintsy atao hoe mitsangana na misopirana ilay izy dia na tsy afaka mihetsiketsika f'intsony fa dia mitsofotsofoka kely eo fotsiny dia izay. Hitanareo? Na nareo roa ara tsy mahazo tsirony. Izay aloha olana amin'ilay be kibo izay na ny mpivady fa eto izany lehilahy no ampitsika sira. Ary ambon'izay ihany koa ity toaka labiera sotrointsika maro ity. Misy calorie be dia be ao anatin'ireny labiera ireny. Afaka misotro an'ireny isika indray mandeha isan-kerinandro, iray vera ampy izay. Fa aiza ve rangahy dia isan'andro dia misokatra foana ny bar, manankarena ange ny bar e, fa ianao rehefa marary ny bar angaha aiza sainanao amin'izany, ny hopitaly indray no mibanaka ho anao hoe avia tongava aty hampidi-bola ho anay, zay. Raha ohatra isika misotro an'ireny zava-pisotro ireny dia sotroina ilay izy indray mandeha isan-kerinandro ihany fa tsy hoe isan'andro akory. Rehefa mahatsapa ialahy somary ngezangeza izay ilay kibo, efa aretina io. Eo ihany koa ireo taova rehetrarehetra ao anatin'ny ela rehetrarehetra ao, ny aty, ny avokavoka, ny azafady, ny tsinay, ny vavony, ny aty, tsetsin'ilay calorie rehetrarehetra ao anaty kibo be an'ela io ilay izy dia na tokony hiasa tsara ara-dalàna raha sa tsetsin'ilay izy. Eo ialahy izao lasa hoe marary vavony lava, mandrezatra lava, na ny tatavian'ialahy koa raha tokony mba hiasa tsara lasa tsetsin'ilay tavy. Olana daholo izany. Noho izany aza manaiky ilay hoe dokafan'ny kil dia hoe dokafan'ny kil fa matavy be ny bandy raha ohatr'izay. Aretina io anatin'ny vatan'ialahy io. Ary rehefa marary ialahy tsisy n'iza n'iza afaka hoe andeha hiaraka amin'ialahy hiaraka harary any, tsisy aty amidy any, tsisy tsinay amidy any raha ohatra ka hoe tsetsin'ilay tavy be an'ialahy ilay tsinay, tsetsin'ilay tavy be an'ialahy ilay avokavoka tao satria ialahy mifoka môly dia ilay taovam-pisepoana rehetrarehetra tao sady tsetsin'ilay tavy no mbola tsetsinay ihany koa ilay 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 rivotra mivoaka miditra iny dia amin'izay may kila tao ilay izy. Ny elah ange no be indrindra e! Rehefa miakatra taona ialahy dia amin'izay ialahy no manenina ka hisorohana an'izay a! Karakarao ny vatana mba tsy hanenenana rehefa lehibe. Ianao elah rehefa sakaizan'ny dokotera, ny antsika izao matetika ny olona rehetra rehetra izay miditra hopitaly ohatran'ny mampalahelo fa tsy mivoaka velona fa maty, malemy ao ohatran'ny marary, lasa miitatra hoe marary an'izao, marary kibo, marary valahana, marary lamosina, marary, tsy hay intsony fa lasa ohatran'ny nenarary tam, vao mainka ary ohatran'ny lasa nenarary. Consultation mitombo ihany, vidim-panafody miakatra foana. Ka zay tsy tsiatsiatra ho an'ny tsirairay, ho an'elah, aza manaiky dokafan'ny kil hoe tena boss be zany ny bandy fa ndana mitsabo vatana. Karakarao ny vatana io. Ireny.